Neny o! Eto am-panatanterahana ny nofinofinao aho amin'izao fotoana izao. Vao eto am-panombohana dia tara fiaingàna ilay maditra kelinao. Voady efa nataoko no tsy maintsy hoe tafita fony vao nandao ilay akany kelintsika. Neny a! Ity ilay zanakao maditra fa efa vonona ny hiova hankatò ny teninao. Mahatsiaro manimanina ranomaso an'alinalina no mirotsaka eto izao. Hafa mihitsy anie izany hoe fitiavan-dreny izany e! Aty vao tena tsapako ny masonao tomany bongobongo noho ny sento rehefa injay efa diso fanantenana ianao tamin'ilay zanakao adala. Neny a! Tokoa fa nahalala aho, tokoa fa nanenenako ny ditrako rehetra nampahory anao dia amin'izao fotoana izao angatahako fifonana. Eny, mety ho 5 taona na mahery kely ny fianarana ataoko aty fa raha sanatria ny fotoana mametra azy ireny amin'ny lalana ombako, mantsy ko ho avy ilay andron-dozako mitandry ilay reny tena mamy, ka mety mbola tsy ho tojo amin'ny lalana ombany ilay andrarezinao dia hifonako sahady fa fiangaviako indrindra raha azonao atao dia aza levona aho, avelao hihantona ao an'efitranoko ao mandra-pahatonga ny faharavan'ny nofoko dia hamodio ny taolako solom-panenenana ho solon'ny fifonana fa indrindra indrindra ho valibabena sisa natolotro tamin'ny efa vitanao rehetra dia aza asiana hisetrasetra. Tsy aza asirana ranomaso na aza kely akory fa io ilay zazadala nampahory sy nikelezanao ho aina. Neny a, veloma mandra-pihaona fa mbola hiandrandra ny maraina mandra-pahatonga ilay fotoana. Ho antsika tanora, ho an'izay mbola manan-dreny, hajao Neny, omeo fitiavana izy. Dia ny mbola vonona ny ray aman-dreny hampianatra dia mandehana. Mandehana dia ny mbola malaina fa rehefa mazoto tsy afaka intsony fa firifiry moa kay ny olona mba te hianatra nefa tsy afa-manoatra noho ny sarangam-piainana tsy mitovy, tsy afa-manoatra noho ny adidy aman'andraikitra. Dia tsy maintsy mijanona hatreo na dia mbola te hanohy hatramin'ny farany ary. Ka ho anao izay mbola manana reny afaka hanatratra ny tanjonao, afaka hanampy anao amin'ny fianarana dia herezo. Aza tsinontsiniavina ny ray aman-dreny fa tsy misy ankoatra azy ireny nahatonga anao teto an-tany. Ny hany hafalian'i Neny dia nahita anao ho tafita mba hitovy ny zanak'olona rehetra, ny mba hahita anao ho tonga amin'ilay tanjonao irina sy amin'ny avo indrindra. Ka aza mikely soroka fa mandehana. Tsy manana lova be ho ajanona izy fa ny fianarana no amin'ny tokana mba ho efainy. Ka mandehana dia aza mijanona raha tsy tonga eny amin'ny tendrony. Misaotra betsaka nisy Neny a. Mankasitraka e. Misaotra tamin'ny fikelezanao aina dia misaotra tsy nikely soroka amin'ity zanakao adala. Mankasitraka indrindra fa mbola teo foana ianao. Aza endrasana tsy ho intsony Neny vao ho tonga saina ry tanora namako. Ho ela velona ianao ry Neny dia misaotra an'izy. Tahiry Solomona Ambisoa.